Za moa dia anazava fofoy ny tsipiriana zany mahakasika an'ireo hetsika telo ataon'ny administration fiscale mba hiadina amin'ny fivarotana tsy misy facture. Ny hetsika voalohany zany dia mahakasika ny fitsirihana tampoka na ny hoe vérification inopinée. Ny vérification inopinée zany dia hetsika fataon'ny administration fiscale zany atao mba hatsatsarana ny olona izay tsy manara-dalàna. Ina moa ny olona tsy manara-dalàna? Ny olona tsy manara-dalàna zany dia ny olona tsy manana fahafahana taratasy, tsy manana taratasy sy fahafahana manatanteraka ny asan'ny grossiste zany. Zany hoe zany ny taratasy mahara-dalàna azy aty amin'ny foibe mpitatana amin'ny hetsika. Ny tsy manara-dalàna faharoa zany dia ny tsy mitana comptabilité, ary ny tsy manara-dalàna fahatelo moa zay hetsika zay tena iadivana amin'izao fotoana izao zany dia ny tsy fanaovana facture zany amin'ny varotra ataony. Reo zany no hetsika telo zay ataony foibe mpitatana amin'ny hetsa amin'izao fotoana izao. Dia tsara zany ny miteny zany fa mba misy hafatra ihany ampitaina amin'ny mpivarotra zany fa ty hetsika ty dia voalohany dia tsy mahakasika ny détaillant mpanjara zany, tsy mahakasika ny détaillant izy ty fa mahakasika ny grossiste, ny mpamongady. Zay zany ty hetsika voalohany ataony aty, satria lasa voasafinao daholo zany ny rehetrarehetra ka manjary mampisavoritaka zany ny vahoaka sy ny mpivarotra rehetrarehetra. Ny hetsika zany dia mahakasika ny mpamongady ihany zany no andrisy. Ty dia hetsika fataon'ny administration fiscale isan'andro fa tsy hoe hetsika vaovao atao iadina amin'ny tsy fanarahan-dalàna. Ka tokony anaiky zany ny olona rehetrarehetra raha ohatra ka teo maty-any na te hanara-dalàna mba hanaika ny fitsirihana ataon'ny administration. Ny tena tanjona zany dia tsy hoe fanasaziana fa ny tanjona zany dia ny fampidirana ny olona rehetrarehetra ao anatin'ny ara-dalàna. Zany hoe hiadina amin'ireny informel rehetrarehetra reny. Zany hoe ny hetsika ataon'ny administration zany dia mijery ny tombotsoany ireo mpamongady ireo ihany. Ny tombotsoany zany jerena satria mba hisy zany ny faninanana malalaka fa tsy misy olona mahazo tombony amin'ny resaka tsy fanaovana facture. Zay zany ny tanjona voalohany. Ny tanjona faharoa zany dia ny fitiliana ataon'ny administration zany dia tsy fanasaziana ihany fa fampianarana ny mpamongady hoe reto ny zavatra tokony hanananareo, ny taratasy tokony hanananareo, reto ny zavatra azonareo atao, reto koa ny zavatra tsy mety izay tsy tokony ataonareo. Zany hoe fampianarana zany. Ny fahatelo moa mazava tsara zany dia ny hetsika fahatelo zany dia ny fampidirana ny tanjona fahatelo zany dia ny fampidirana ny vola mpanjakana zay tokony hiditra amin'ny kitapobola. Zay zany ny mahakasika ny vérification inopinée na fitsirihana tampoka. Ny faharoa zany ny hetsika faharoa dia mahakasika ny surveillance na circulation na marchandise. Zany hoe ny entana mivezivezy ve misy taratasy, misy facture. Zany dia anisany ao anatin'ny hetsika ihany zany zavatra rehetrarehetra. Misy facture ve ny entana rehetrarehetra mivezivezy. Ny antony zany anery an'ireo olona zay tsy manara-dalàna mba hanao facture. Satria rehefa tsatsa eny an-dalana zany ny entana dia tsy maintsy hotazomina ny entana zany ary hojerena zany hoe iza ny olona manatanteraka ny varotra tsy misy taratasy. Satria matetika zany bon de livraison zany no miaraka amin'ireny
marchandise hoentina mivezivezy zany a eraka ny Antananarivo reny. Ny hetsika fahatelo zany zay tena hetsika lehibe ihany koa dia ny fisavana. Fisavana zany eny amin'ny lalam-pirenena. Ka miara-miasa amin'ny gendarmerie foana zany zay amin'ny zavatra io satria hipiasa ny etsa zany dia tsy misakana camion fa ny gendarmerie zany no misakana camion dia ny anjaran'ny mpiasa ny etsa zany dia mijery ny taratasy na ny facture miaraka amin'ny entana mivezivezy amin'ny lalam-pirenena. Ny tanjona amin'izany rehetrarehetra zany dia ny mba ahafantarana mazava tsara izy amin'ny tompony entana, misy taratasy ve izy mitseto nandoavana hetsa ve ny entana, zany rehetrarehetra zany zany no tanjona. Zany hoe zany amin'ireny route nationale rehetrarehetra reny route nationale numéro 2 zany hoe mampitohy Antananarivo sy Toamasina route nationale numéro 7 Toliara Antananarivo, route nationale numéro 4 Manjanga Antananarivo. Reo zany amin'izao fotoana zao no anaovana ny le fisavana amin'ny facture amin'ny route nationale. Zay zany mahakasika an'izay zay fisakana an-dalabe zay amin'ny route nationale. Dia ny mahakasika manokana zany satria nareo mahita zany fa misy zany ny tsy fahafahan'ny administration fiscale manatanteraka ny asa ataony amin'ny fitsirihana satria mihidy ny tsena. Ka hafatsafatra fotsiny zany mapetraka amin'ireny mpiara-miombona antoko manko ro mpamogady reo fa tsy sanatria hoe olona hoforetina. Tsy hery famoretana zany ny administration fa mba hatsatsarana zany tanjona rehetrarehetra zany. Tsy vahaolana zany ny fanakatonana tsena satria na mivoa izy na mikatona izy dia tsatsa foana zany izy amin'ny fandoavan-ketra. Vao maika manasaratra zany ny situation zany ny fanakatonana varotra satria tsy ahafahan'ny administration fiscale manantanteraka ny asany ary koa tsy ahitany hoe zao ny tena situation le olona. Amin'izay fotoan'izay rehefa hoe tsy afaka manao ny asany ny administration zany dia tsy maintsy manao taxation d'office. Ka ny taxation d'office tompoko dia mitovy amin'ny fikajina hetsa rehetrarehetra fa ny administration no mikajy an'le izy. Fa raha ohatra ka mivoa zany ny mpivarotra amin'ny fitsirihana dia fantatra hoe zao daholo ny varotan'le olona, zao ny situation entana kely fotsiny ny varotany io na entana lehibe dia arakaraka zay zany no famerana ny hetra. Fa raha mihidy izy dia vao maika zany tsy afaka manatanteraka an'izay asa zay zany ny administration. Ka zay no ametrahana hafatra hoe tsy vahaolana ny fanakatonana ny varotra satria mitarika amin'ny taxation d'office le izy ary ny taxation d'office zany dia mitarika any amin'ny titre de perception ahafahan'ny fanjakana manao saisie na saisie na compte zany ny compte amin'ny banque na saisie bien le mpivarotra zany le izy amin'izay fotoana zay. Ka mba tsy hahatongavana amin'izay situation zay zany dia aleo zany miara-miasa amin'ny administration zany mba hamongorana ny tsy ara-dalàna dia miara-miasa ary manokatra zany ny tsena zany ho atao amin'ny fitsirihana. Ny resaka anankiray zany tena atahoran'ny mpamogady zany dia ny resaka hoe sazy. Ny fitsirihana zany dia tsy midika sazy. Zay zany no zavatra amarinina voalohany, tsy midika sazy zany fitsirihana fa fijerena ny mahara-dalàna na tsy mahara-dalàna. Raha ohatra ka atahotra sazy zany no mipetraka zany ka mahatonga ny mpivarotra manidy toeram-pivarotana dia azo jerena zany di administration ary voalaza ny lalàna fa ny sazy zany dia azo angatahana ny tsy fampiarana azy. Voalaza ny lalàna zany mahakasika ny hetra. Ka zay no ametrahana hafatra zany
aleo a miara-miasa vohaina ny tsena manao ny fitiliana ny mpiasa mpanjakana ny mpiasa rehetra zany mba ahafahana mamongotra zany ny olona mivarotra tsy ara-dalàna.